Omena sy papa Sara tsara be indray ny princesse androany a! Torohevitra ho an-dry raha ohatra ka hoe mba tian-dry hiaraka hanao raharaha i ramose dia inona no ataon-dry? Teneno anazy mba hampindramo anah hoe le telephone an'elah iny dia ho hijerevako, hitsikilovako an'le laoka ao an-dakozia ao aho fa tena tsy mahita mihitsy zahako. Tsy maintsy hanome moa izy izany satria fomba ahoana moa izany ny ny handavany an-dry amin'izay satria hoe ndry mahandro hanina na hoe misy zavatra manahirana an-dry. Dia amin'izay fotoana izay an, manaraka an-dry any an-dakozia any amin'izay tany alehan-dry ao i Lery ary tsy any amin'ilay sakafo no ao anatin'ny sainy an, fa ilay telefaonina hoe sao dia sokatsokafan-dry ao i dia mijerijery ny zava-misy ao ndry dia dia amin'izay izany izy mba miaraka amin-dry any an-dakozia dia ao e. Mba mifanorotoro zava-misy ao nareo. Na izany na tsy izany torohevitra ny atoroko ho an'ny mpivady rehetra rehetra, ny tokantrano tompoko tsy efa ny irery, matoa natambatra ianareo anakiroa mpivady dia natao hifanohana hifanampy, aza mifanjana satria tsy inona ianareo anakiroa natao hanandratra hampakatra an'io tokantranonareo roa io, mahaiza izany mifanampy mifanohana ao an-tokantrano fa aza mifanjana. Rehefa mahay mifanohana ianareo dia ianareo roa no lasa miaraka miakatra ianareo anankiroa fa raha vao mandeha ila ilay izy dia tsy mety tafarina mihitsy ny tokantrano. Mazotoa!